raha miresakintsika hoe toe-karena dia ny afokafoko ny toe-karena voalohany dia sera tsy miankina ary ny ministera ny asan'ny ministera dia mametraka ireo paikady hoentina manao an'izay fanetsiketsehana zay. Co-organisé par Get News Africa et la Fédération des chambres de commerce et d'industrie de Madagascar, Madagascar sera l'hôte de la première édition du CEO Business Forum de l'océan Indien qui se déroulera les 14 et 15 novembre 2024 au CCI Vatou, un événement qui se positionne en tant que plus grand forum économique des pays riverains et partenaires de l'océan Indien. Ce mardi 14 mai s'est tenue l'annonce publique et l'officialisation de l'événement par une conférence de presse assistée par le partenaire et les parties prenantes. Comme son nom l'indique, le CEO Business Forum a pour cible les CEO, sans distinction de la taille de l'entreprise, mais également les acteurs économiques, les dirigeants du secteur public et privé, les entrepreneurs et les structures d'appui, les investisseurs et les business angels, ainsi que les organismes institutionnels pertinents des pays riverains de l'océan Indien et ses pays partenaires en Europe, Asie, Amérique et d'autres pays africains, ainsi que le monde diplomatique, les médias et les influenceurs. Autour du thème économie dynamique, partenariat stratégique, l'esprit de l'océan Indien, le CEO Business Forum a 4 objectifs majeurs. Mobiliser le secteur privé et les gouvernements en faveur du développement de l'océan Indien, promouvoir la coopération régionale et internationale, identifier des solutions concrètes aux défis du développement, développer le réseautage et les opportunités d'affaires. Ny opportunité aloha zany anisan'izay dia hoe resaka échange entre ny firenena rehetra ao. Zany hoe fampidinika zany mahakasika ny voalohany mahakasika ny économie. Inona ny ataontsika hoe avenir économique anak'aingezabe azy fampiresahana eto amin'ny océan Indien. Inona ny sehatra azo fampiresahana eto satria vao miresaka tsika océan Indien dia mazava be fa vao resaka ao anatin'izay ohatra ny resaka hoe resaka économie bleue ohatra. Vao resaka ihany koa anatin'izay resaka fivezivezena resaka arabola sy ny sisa rehetra mahakasika an'izay mety afaka misy ve ny tokony ho hatsaraina, misy ve ny tokony ataontsika hoe fanatsarana sy fanamboarana mety azo atao anatin'izay sehatra rehetra zay. L'événement se déroulera en présentiel avec des sessions plénières et sera également disponible en streaming sur www.getnews.africa avec des intervenants en présentiel et en ligne. Plusieurs tables rondes sectorielles, des ateliers thématiques et ateliers pays, ainsi que des animations seront prévues au programme, dont les keynotes, l'intervention des guest speakers, des happenings culturels ou encore la démonstration et présentation de divers projets des participants et partenaires. Un pavillon vitrine de Madagascar sera mis à l'honneur sous forme de salon d'exposition qui accueillera plusieurs participants et les acteurs économiques du pays, reflétant l'économie de Madagascar. En effet, en tant que pays récepteur, l'événement permettra à Madagascar d'accroître sa visibilité internationale en tant que destination privilégiée pour les affaires et le tourisme, de stimuler l'économie locale en engendrant des retombées financières conséquentes, de renforcer les liens internationaux et offrira aux entreprises malgaches l'opportunité d'établir des partenariats stratégiques et d'étendre leur réseau professionnel. Par ailleurs, le CEO Business Forum tient à mettre en exergue l'importance des dialogues et partenariats publics et privés. Raha miresakintsika hoe toe-karena dia ny afokafoko ny toe-karena voalohany dia sera tsy miankina ary ny ministera ny asan'ny ministera dia mametraka ireo paikady hoentina manao an'izay fanetsiketsehana zay mametraka ireo politika ka araka ny fahitanay ao amin'ny ministera zany dia mifamelona izy misy ny paikady misy ireo politika izay efa napetraka ary raha tsy tenitsika hoe amin'izao fotoana izao dia resaka industrialisation et transformation économique dia tafiditra indrindra anatin'ny tanjon'ny fitondram-panjakana ary mifandrindra tsara zany amin'izay zavatra izay zany zao zavatra ataontsika izao raha iteny resaka économie bleue ohatra tsika amin'izao fotoana izao dia efa misy an'ilay antsoina hoe plan national d'investissement en économie bleue izay azo aroso ho an'ireo CEO afahany mahita hoe aiza ny opportunité d'investissement tokony alehany raha tany saiko vitsivitsy ohatra eo anatin'ny plan national d'investissement en économie bleue dia ohatra hoe anisan'ny laharam-pahamehana ilayntsika zao fametrahana an'izany atao hoe industrie de transformation des produits halieutiques
eto Madagasikara. Anisan'ny zava-dehibe amintsika koa ny resaka pôro satria ny pôro dia anisany mahafahana manetsika ny toe-karena. Raha resakantsika hoe océan Indien zany dia miresaka ranomasina dia ny fitaterana ny ranomasina dia manana ny maha izy azy tokoa Madagasikara satria aty amintsika aty amin'ny farany atsimo Madagasikara aty daholo ny mandalo ireo tatitra entana rehetra sy ireo sambo izay miasa eto ambony tany dia maro ny mandalo aty amin'ny faritra atsimo Madagasikara. Izany rehetra zany dia antony ilazana hoe ilaitsika ity fandraisana ity CEO business forum ity mba ahafahana zany mivelatra, ahafahan'ireo mpandraraha eto amintsika mivelatra, ahafahandry zareo koa mahita hoe inona ny opportunité d'investissement tokony atao eto Madagasikara. Raha tsy resaka koa tsika resaka énergie dia misy ny énergie avy amin'ny rano izay opportunité koa tokony hotrandrana eto Madagasikara, énergie renouvelable andrasaiko dia izany rehetrarehetra zany dia anisany mety afaka ho hita ka ny tena tanjona afara zany iraritsika amin'ity CEO business forum ity dia mba hisy contrat amin'ny mpandrarahantsika eto Madagasikara sy ny mpandraraha avy any ivelany aorianan'io forum io. Zay zany ny vokatra lehibe mba ampitombo ny ari-karena faobe sy ampitombo ny toe-karentsika eto Madagasikara. L'inscription est désormais ouverte pour tous les intéressés, avec un frais de participation remisé à $700 pour les 3 premiers mois, si cela s'élève à $1000 normalement. Les dossiers de participation ainsi que les détails sont accessibles sur le site web officiel www.ciobusinessforum.io.